Zay ny amin'ny niveau iny fa tonga nanatitra ny fanambaram-panana teny amin'ny fitsarana momba ny lalam-pandrenana kosa androany. Ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement Ntsay Christian Velo Giselain mitatitra izay vaovao izay. Androany no tonga nanatanteraka ny fametrahana ny fanambaram-panana tetsy amin'ny fitsarana momba ny lalam-pandrenana. Ny Premier Ministre Christian Ntsay mahitana nanajana ny lalam-pandrenana no antony hoy ny fanazavana ny hoetiny androany sy ary ihany koa iadiny amin'ny kolikoly. Fanambaram-panana izay voafaritry ny andininy fa raika amby efapolo ny lalam-pandrenana misy eto amintsika. Ny zava-dehibe aloha natao teto androany dia ho marika ny fametrahantsika firenena tena tsara tantana zany dia tenako no tsy maintsy manaiky ary manaja ny lampanorenana antsika ka ny fanambaram-pananana atao teto androany aloha dia ho fampisehoana tokoa fa tena hiady amin'ny kolikoly itsika, hiady amin'ny lafinjavitra maro izay manambotry firenena. Miantso ireo ministra sy ireo tompony andraiky mpanjakana ambony ihany koa ny Premier Ministra mba hanatanteraka ny fanambaram-pananany ohatra vela tokoa atao izany sy ao anatin'ny tany tandalàna raha ny voalaza ny Premier Ministra androany.